Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Ho fankalazana ny andron'ny Noely dia atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao tantara mitondra ny lohateny hoe Alin'ny Krismasy. Nosoratan'i Clairantine Sylvia. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Landry Steven, niaraka tamin'i Salohy, Niaritiana, Iary ary Anasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ry Lemena sy Rainizafy a! Oh! Avia nareo ry lahy aty haingana. Tamy e! Ahoana madama tô ianao tô miantso dia. Fantatrareo ve moa hoe mpiasy nareo no ato e? Eny madama a! Mpiasy izay ny ato ko. Fa sanatria ve tompoko hoe nisy asa tsy vitanay indray no mahatonga an'i madama miantso anay ohatr'izao tampotampoka be io ko? Eny hoa! Ehe! Tsy haiko aloha na misy na tsy misy e! Aa! Fa ny fahalalako an'izany mpiasa izany a, dia tsy mipetraka ambony seza fotsiny. Ohatran'ny ataonareo ry lahy ireo. Tsy misy atao intsony angaha nareo teo? Ka manondraka voninkazo sy manao gardien nge izao ny zo no asako ato e! Dia efa vitako daholo izao ny fikarakarana ny zaridaina, ny fanondrahana voninkazo sy ny sisa ko! Ka raha vita dia ahoana? Dia aty hatrany ianao izany no miambina? Madama ko tsy. Oh Rainizafy a! Aa! Miantsena sy mikarakara lakozia no asa ataonao. Ee, Haingana! ee, eny madama, efa handeha hiantsena mihitsy ary a! Eo aloha ianao afarako kely e! Aa! Zao a! Dia hiakatra any Antananarivo vetivety aho io. Vetivety? Hiantsena ny fitafianay sy ny kiraronay mianakavy, sady ny fitafianay amin'ny krismasy fotsiny io lazaiko anao io a! Maheno ve nareo sa tsia e? Eny madama, maheno, maheno tokoa. Zavatra vazavaza zany ve dia. Dia izao koa a! Reto efa nataoko liste reto daholo ny entana vidianareo eny amin'ny tsena mihaja. Efa mahay miantsena daholo ve nefa aloha e? Eny madama, miantsena koa ve dia tsy mahay. Hay, ity ary ny vola. Dia ity vola ity indray an, hividiananareo hena sy nofon-kena eny an-tsena. Dia teteo madinidinika dia omena alika antsika. Hena sy nofon-kena tetehana madinidinika dia omena ny alika antsika. Dia hono hoa madama, hena firy kilao moa izany madama no azon'ity vola ity? Iray kilao ihany vidiana ka. Ah. Dia avereno ny famerim-bolako a. Tandremo misy hohanina io na dia ariary 100 aza fa ataoko mahita nareo sady esoriko amin'ny karamanareo io. Ahoana izany Lemena a? Dia ahoana kosa izany ny sakafonay sy Rainizafy madama a? Eny hoa. Toa mba samy mpiambina ihany nge izay sy ry bobola alika ireo e! Dia hitetika hoe hihinan-kena be ohatran'ny bobola koa ve? Mazava ho azy. Eshi! Azafady a! Le anana ambiny tao aloha hohanina, le nataoko rony tamin'ny alina iny dia iny ny laokanareo. Dia ny vary indray an, le vary nampango kofina. Aiza kosa madama a! Eny hoa! Dia mba aiza ny zon'olombelona amin'izany e! Ny alika indray ve mihinan-kena nefa za mba mpiasa zao ihany ange anay ny ato e! Eny hoa Izany hoe ny azy efatra mandeha amin'ny tany fa ny anay roa no mandeha. Tena marina mihitsy izany tenin'lah izany Ranizafy a! Fananako dia ny volako koa no miala dia izay tiako anaovana azy. Io izay tiako foana no ataoko e. Dia izay tsy mahatady tonga dia miala any. Sady mpitady asa koa anie betsaka fa tsy nareo irery e. Oh ka re madama Ie, izany mihitsy. Eh, tena tratry ny orana aho marina, ka tsisy toerana azo nialofana mihitsy tany an-dalana tany. Za koa tsy te hialokaloka amin'ireny hazo ireny fa ohatry ny hoe halam-baratra hono ireny makoko. Eny e. Tena mila mitandrina ihany aho fa raha marary amin'izao aho tena sahirana ka. Aiza no hahita vola hitsaboa-tena? Tena sahirana, zara raha mahita sakafo hohanina isan'andro. Raha maty amin'izao aho dia ho aiza ireto fianakaviana keliko mahantra ireto? Humm. Ary lasa aiza ary izy efatra mianadahy e? Toa tsy tratrako ato an-trano. Hay koa someva ity variana misoron'afo eto amorom-patana ity ka. Fa nankaiza izy telodahy toa ianao irery ny ato? Hay ve dada e? Ie. Lasa nandeha natsaka izy dahy fa i Ranja lasa any an-tsaha any. Naninona any izy? Lasa nitsipona anana kely any an-tanimbolin'olona any e. Hay ve e? Nitaraina noana manko izy dahy dia tsy naharitra ilay zoky kely fa lasa nitady hevitra. Andriamanitra ô! Fa dia inona loatra re ny fizahan-toetra manjo ahy ity e? Ary efa nanahoana izao ity reninao tsy salama ity? Inona no mampisento anao e? Mbola mahamay be anie izany e! Sady izy ity tsy mahahetsika am-pandriana sy zara raha mahaloa-peo ity koa no tena mila mahakivy marina e! Humm. Aza kivy amin'izany ry Dada a! Efa miezaka hanao izay hahasalama azy isika e! Ary mba nahita sakafo kely ihany ve ianao? Tena noana mafy anie ireo zaza ireo e! Fa hono hoa, inona no nandrahoinareo ao? Rano mafana e! Misy vary roa kapoaka kely mba nentiko aloha ao e! Dia arotsay amin'io rano io fa za andeha hijery kely an'izy telodahy any aloha dia ho entiko aloha ity lamba latabatra ity alofanay ihany. Zay! Eny ary. Ranja a! Ranja a! Toa tsy misy manohana mihitsy ary ny antsoko. Sao dia mba tsy aty ary izy e? Aa! Aleo aloha antsoina foana e! Ranja a! Ranja a! Andriamanitra ô! Fa tsy ny zanako ve ity mitakoko kely ambody hazo ity e? Ary nisy namatotra anie izy izany e! Ary, ary toa sady notapenany koa ny vavany. Oadray! Aleo fa hovahako ny fatoranao anaka fa dia inona loatra re ty mahazo ahy ty Andriamanitra ô! Fa dia inona ny ratsy nataoko teto amin'ity mpiara-belona amiko ity e! Ary jereo fa ty le anana kely mba nalainy. Zay, eo aloha babeko ny zanako e! Za koa zany efa malemy ny lohaliko no tena kotsa tanteraka hatrany anaty akanjoko any. Tsy nahaloka akory ilay mba saron-databatra kely izay mba nentina, efa rovidrovitra koa ilay izy ko! Fa misy ve ny olona nateraka ny hijaly sa ny vintana no miangatra e? Eh! Tena mafy loatra e! Sady ny mangidy no mafaitra. Ndao aloha ianao ateriko dia miverina mitady an'izy dahy indray za avy eo e! Avy dia miomàna re aloha ianao e! Dia ndao tsika hiaraka hijery kely izay zavatra mba iaraha-mihinana anio alina sa? Izany mihitsy ry Neny a! Sady ohatran'ny tsy malaza koa anie ny krismasy raha vao hoe tsisy sakafo na fikoranana kely e! Dia inona izany mba eritreretin'i Neny hovidiana aloha e? Sa ho any amin'ny restaurant tsika? Tianao izany? Nefa tsy dia tsara anie re izany hoe miala ato an-trano amin'ny andro fety izany e! Aleo vidiana dia ato an-trano tsika mihinana azy. Sady kamo be aho hivoaka amin'ity andro alina ity ka. Humm, marina aloha izay e! Fa za koa nefa mahita safidy hafa ry Neny a! Hay! Humm, hanao inona ary no eritreritr'ndry e? Ho any am-piangonana e! Hihaino ny chorale sy hijery ny ankizy manao poésie e! Dia hizarana bonbons sy biscuits. Tonga dia tapahako avy hatrany izany tenin-dry izany an! Tsy dia mety amiko loatra aloha ilay hoe hanao sasakalina any am-piangonana e! Aleo mampiditra hira ato fotsiny dia atsika mihaino hira miaraka mirevy amin'izay olona invité-ntsika ato sa? Sady ze bonbon kely koa ve no andehanana any am-piangonana e! Mahamenatr'olona, ko raha tsy zazakeliko. Aleo fa antsoiko dadan-dry dia asaiko mividy karazana bonbon iray carton higalabonantsika ato. Eny tokoa ary Neny. Aleo asaina ho entin'i dada marina ny bonbon izany ko! Ny gisa be anakiroa sy ny vorontsiloza be anakiroa izay efa vita ndravao saosy tsara eo ambony latabatra eo. Fa angaha moa izany tsy natsatsikana tao anaty lafaoro indray e! Ny gisa anie retsy no natao saosy e, fa ny vorontsiloza no natao anaty lafaoro. Le hoe atao tsaky iny ndre e! Sady raha atao kely izany koa anie tsy haharain'andro mihitsy e! Aiza koa moa ry Neny no hahalanitsika gisa be anakiroa sy vorontsiloza be anakiroa anatin'ny iray alina izany an! Fa angaha moa tsy fantatry ndry fa nanasa ny mpiara-miasa aminy rehetra ange i Dada ndry e! Mba misy ankizy mitovy amiko ve izany ny zanaky ny mpiara-miasa amin'i Dada ry Neny? Za anie mba mila namana miara-milalao amiko e! Za mantsy tsy avelanareo mba milalao miaraka amin-dry Meva sy ry Ranja zanak'i Tonton Hery mihitsy ko! Zokin'i Dada ange iny e! Fa nahoana tokoa nga a? Tsy mila mifanerasera amin'ireny akory ianao Rita a! Tena tsy tiako e! Lasa maka volona quatre mi any. Antray! Fa quatre mi moa nga zareo? Rehefa tsy mety dia tsy mety akia a! Zay fotsiny, aza mafy loha eo ndry ka! Fa maninona izy no mahantra kely fa tsy mba mpanakarena hoatra antsika anefa e! Tsy idiran-dry izany Rita a! Herim-po io fa tsy lova. Fa aleo any zany fa tokony ampiana le tsaky ao an-trano ao ka! Aleo aloha asiana crevette dia atao betsabetsaka. Dia ny boisson koa atao isan-karazany sao tsy ampy eo ny revy ka. Dia mba tsy adino koa le bonbons biscuits neny a! Dia mba asiana gateau kosa e! Samy manana ny namany izany tsika ko! Mba malakilaky elah ry lemena fa efa reo ny elah. Ah eny tokoa lty a. Ela be ianao a! Madama. Sa nilaozanao nanao inona tany indray izao? Sa lozana nampiresaka an-dRavao indray hoe hangataka hena kely tany aminy? Tsisy an'izany re madama ô! Tena tsisy an'izany ka! Dia inona fotsiny ary izany no nampaela be anao tany ka? Ka mbola namonjy WC kely aho madame Padrô a! Ee! Ndeha vohay aloha ity vavahady ka! Ee! Ndraso ary! Dia ndana aloha manasa tanana, ataovy madio tsara dia avy eo mba batao malaky ireto entana ireto entina any an-trano any. Eny madama a! Aleo ary aloha izany hanasa tanana vetivety e! Ary haingana f'efa ho avy eo koa izany ny vahininay. Le rahalahin'i ramose le mipetraka eny Anosiarivo ve zany madama? Eh eh, tanana sasaina e! Tsy tiako akory ny hihaino ny momba an'izany olona teneninao izany, na kely aza! Azafady re madama a! Neveriko fa sodanao mantsy izy iny ko! Za tsy mila mifanosonosona amin'ny olona ohatran'ireny, tsy te hiezaka ry zareo fa miandry toloram-potsiny ohatran'ny fasana eo. Ary lasa ianao ka! Sasao madio aloha io tananao io. Ary asaivo mandeha aty koa Rainizafy hanampy anao. Mandrebireby. Sady aiza moa tony no mba ho tafita e! Tsy mba mpanakarena efa lasa avo no takarina fa olona efa mahantra fadiranovana ary indray no ndeha ho fikirina. Eny madama fa alao fa handeha ary aho zany a! Ndana mihitsy. Fa inona indray ilay ity nigidragidra niainga tao toa tena tsisy fahankandrenesana mihitsy a! Tena leo be ny fanambaniana ataon'ireto olona ireto mihitsy aho lesy Rainizafy, marina moa. Fa ahoana indray lesy Lemena a! Ka ambaniny daholo izay hitany rehetra ange lty e! An? Ny rahalahiny iray tampo aminy aza lesy moa tsy tiany fa hum tsy te hifanerasera amin'ireny akory hono izy e! Hum ataovy maditra koa le ty a! Eny hoa tena marina izany, mbô e! Zany ny sera miainga ato zao ko! Fa andao aloha tsika sy ialahy aloha hibata an'izany entana any anaty tomobile any izany ka! Sao dia haneno ao indray io! Eny e, ndao ary e! Fa hono tokoa ary letia? Hein? Sao lesy dia mba tokony ho resahantsika aminy ihany le tsika le hody any an-tanàna amin'ny fety a! Dia hita lahy mantsy mba mila maka avance kely tsika ko! Sa ahoana hozy elah? Ny ahy nama ohatran'ny tsy avance zany fotsiny no tadiaviko fa tonga dia karama volana décembre mihitsy ny alaiko a! Tsy tadidin'ny lahy nga le tamin'ny Paka an? Naninona moa? Tsy le mba nangataka avance lesy dia ohatrinona hozy elah le mba nomeny tamin'iny? Eh! Tongom-bakivaky lesy ireny a! Sady maharary ireny no mahamenatra. Hum! Ary andao amin'izay lesy fa efa vita koa ny ahy ity ny fanasana tanana a! Ary sahia elah miteny an'le resaka teo aminy fa tsisy mangataka voatamaina zany ao a! Sady olona lava mahay kely ireny ve lesy mba hisy hohanina akory a! Fa madama koa lesy mba misy hohanina ihany fa le ramose no ohatran'ny lava mahia kely. Iny ve raha tonga ny cyclone ho hita hoe nankaiza na nankaiza? Lanin'ny toaka mihitsy ny vavon'ny ledala. Hita hoa lesy ka! Aa ary mangina amin'izay lafa fa io madama fa henony eo zany. Andao ary fa hiteny aminy aloha aho e. Madama a! Madama! Ahoana e? Mialohan'ny hitaomanay letana tompoko dia humm mba misy resaka kely ho ataonay aminao zay e azafady indrindra. Fa resaka inona indray izany e? Io teneno letsy a! Nefa sao dia mba afaka atao any an-trano fa tsika anie madama eto an-tokotany e! Sady mahamay be eto. Ie, tsy dia misy dikany amiko akory ny miresaka aminareo ka! Na atao ato an-trano, na atao any an-trano, na atao eto an-tokotany tsy maninona. Ahoana? Ka io le tsy dia. Sady olona tsy mpanao afera be milliardaire akory anie no tsy mampidi-bola ho anay akory koa! Nahoana no hoe ampidirina any an-trano any? Aha! Izay mpiasa kely ery ambany ery. Tena tafahoatra loatra kosa nama zany taim-bavan'i kiala be tratra be ty zany a! Ny herim-poko ange no tadiaviko fa tsy hoe hangataka akory e! Izay no takiako eto. Fa mba mihevitra ny tenany ho iza mihitsy ary kala matavy be ohatran'ny babakoto ty? Alefaso ary ny resakareo fa maika aho e! Maika mihitsy aho io. Ao lesy teneno lemena a! Ao moa lesy teneno a! A teneno letsy a! Dia mifanilaka indray Ao letsy a! Ka zao ary le resaka tompoko ô! Hum, mihaino aho. O rankizy a! Voay malaky aho e! Tsiry a! Meva a! Oay, fa toba be ny ranja e! Fa naninona izy? Andriakako io, fa toa maratra be koa ny lohany e! Omeo lalana aloha hidiranay e! Fa nanahoana no tianao tany ry dada? Fa naninona ny ranja e? Aa! Tena tsy fantako izay nanjo azy hoa, fa efa nitakoko kely teo ambodihazo maniry kely izy no hitako, efa naratra sady tsy niteny intsony. Andriamanitro o! Maty ve izany ranja ry dada? Aa! Tsy mbola maty raha ny fahitako azy aloha e! Sady mbola miaina. Hay, ataovy eto ambony fandriana eto aloha ary e! Eto akaikin'i Neny eto. Aza taitaitra aloha ianao e! Aoka aloha fa mbola mando be nge izay mianaka fa angalao servieta sy akanjo maina aloha isoloana e! Andraso ary vetivety e! Haingankaingana ianao! Hay kosa efa tonga izy da! Ie! Ao fa ampiako ianao ry dada hampidina azy a! Ary soloy haingana aloha ny akanjonao ka! Sao dia harary eo koa ianao! Dia ho aiza ny alehanay raha harary eo ianao ry dada? Aa! Aleo fa hisolo ato ambadiky ny rideau za dia ndana ny akanjon'i Ranja soloinareo roa vavy fa tena miraikitra be amin'ny vatany le akanjo mando be. Eny ary e, aleo fa karakarainay Sily Ranja, fa ndana aloha tsiry maka rano mafana any an-dakozia sotroina izy dada. Fa jereo dada raha tsy efa mihovitrovitra mihitsy. Aa aza manany amiko nareo fa tsy maninona ahy ka. Tena fantako fa manambony moraly fotsiny dada. Tsy te hanaitra an'i Neny izy. Neny rahateo ity tsy mety salama mihitsy. Omeo rano mafana kely fotsiny aho sotroiko dia sady mba handomako ny tongotro vetivety e. Tsy maintsy mijoro satria raim-pianakaviana manana adidy ny tena e. Eh. Andriamanitra ô, omeo hery hiatrehako an'izao zava-tsarotra atrehako izao. Misaotra Ray ô. Amen. Ndry, manganohano ohatry ny hoe mitomany anie dada izany e! Tsiry a! Avia anie mba ampio kely nge za hibata an'i Ranja fa tena mavesatra be izy dia tsy zakanay e. Izao ny anaovantsika azy an. Mandeha any sita ery amin'ny tongony dia za eto amin'ny lamosiny dia elah mibata ny sorony roa. Aa, ao rankizy hibatako azy e. Tena hitako kely ery sy mihovitrovitra be mihitsy anie Dada e. Ao fa vitanay ity ry Dada a! Ary Liza toa vao mihamamay ihany nefa aty amin'ny tongotra mangatsiaka be e! Inona no ataontsika e? Tena mahavariana tokoa ry Dada a! Fa hono hoa, tsisy vola kely nga any aminao? Raha ohatra hoe mba hividanana fanafody kely sy siramamy kely ho an'izy mianaka? Ka voafitak'ilay olona nanan-karama araka izy androany a! Fa voafitaka ahoana koa e? Efa mifanaraka izay hoe 5000 ariary isan'andro ny karama omeny ahy amin'ny asa ataoko. Nanantena aho hoe androany no handraisako ny tambin-karamako mandritra izay fotoana niasako tao aminy izay. Humm, tsy nanome izy na ny ar 100 aza ange e! Mbola hanao fety hono izy dia amin'ny taona vaovao vao mihaona. Andray re ry Dada! Fa inona loatra re ity manjo antsika ity e? Mangina anaka a! Kapoka sa fizahan-toetra e? Aza mitomany an'izany ankizy zanako a! Azy sy Andriamanitra izany, fetin'ny Krismasy ne izao e! Nefa dia sahy ny mamaly ny vola tambin-karamany mahantra miasa ao aminy? Hanao fety izy? Fety inona? Hankalaza inona? Ka tena tsy rariny kosa izany ry Dada a! Ao fa hisambotra kely any amin'ny setra rahalahiko aho e! Mino aho fa hanome izy raha ho lazaiko hoe marary izy mianaka. Aa, petraha aloha Dada ka! Jereo anie Dada raha tsy mihovitrovitra be ohatry ny inona e! Efa hoe tsy maninona Andao ry Tsiry tsika mianadahy no handeha any ka! Dia izay sy izay madama ny hetahetam-ponay amin'izao krismasy izao ka asa. Ie, dia manamafy an'izay voalazan'i Lemena izay koa aho madama a! Izany hoe izahay izany mba te hanao fety kely miaraka amin'ny vady aman-janakay ko. Ie! F'iza moa no tsy te hanao fety hiaraka amin'ny vady aman-janany amin'izao e? Saingy ny tokony ho fantatrareo dia izao an! Matoa izay manan-karama olona dia sahirana. Ka fety ohatr'izao indray ve vao hoe handeha nareo? Aa! Diniho tsara koa izay fa raha mbola te hiasa nareo dia fantatrareo ny valiny. Dia ahoana ary ity izany Lemena? Inona izany no ataontsika amin'ny tsam? Sa zao ary e! Mba afaka manatitra hanina sy vola ho an'zareo any ambanivohitra fotsiny zay ve zay madama a? Fa ry zareo iza ihany e? Ny vady aman-janakay re fa iza ndray a? Eny hoa! Ahh, zao ary e! Ie! Raha sakafo no tadiavin-dry zareo an, dia zao. Aa. Tsy asainao hamen-dRavao ny alika indray izany ny taovan'le gisa sy ny vorontsiloza le le vonoinao io fa omena ny vady aman-janakareo roalahy daholo. Ny lohany, ny tongony, ny tsinainy, ny atiny, ny haranany rehetra koa e! Zany kosa ve dia mba ho rariny madama marina. Eny tokoa. Aha! Tsy zaranareo aza ve mba misy ho raisina kely indray izany ny vady aman-janakareo e! Mikory ny taolam-borontsiloza ko! Mety izay e! Ah izaho kosa madama a! Dia izahay kosa ve izany a hihinana hena be hiaraka aminareo aty an-drenivohitra aty? Dia ny vady aman-janakay ve izany tsy nahim-borona sy ny taova no mba hohanina e? Dia mba mety ve izany? Odryy! Sao dia mba manonofy ary le mena sy le zafy reto e! Hiaraka hisakafo aminay ahoana koa nareo? Tsa! Ka inona ary no hohanina eo izany raha tsy hiaraka aminareo kosa e? Zao e, omeko vola kely nareo hihinana vary mitsangana etsy ampita etsy sady za koa aloha tsy hiray latabatra aminareo zany mihitsy e! Humm. Zao no izy ary madama a! Tsotra fotsiny ny teninay a! Hoe? Rehefa tsy hamela anay hiaraka hankalaza ny fetin'ny Noely a, miaraka amin'ny vady aman-janakay izany nareo a! Dia maninona? Omeo ary ny karama tokony ho raisinay a! Dia aleo zahay hametra-pialana. Tonga dia omeo ny karamanay. Marina mihitsy izany. Sady zay mba te hitafy ohatranareo e! Efa mba 24 décembre ange zao ry madama e! Hita hoa letsiko. Efa firy tokoa moa lty zao? Na ze tsena aza ve zao lty ho tratrantsika sy elah tsony a! Masoandro aza efa hilentika ko. Hitako. Rehefa tsy hanaiky an'izay ary nareo mirahalahy an, dia zao. Hoe? Zao dia zao dia ndana! Malalaka be io vavahady io. Olona ohatranareo zao ve no mba hamolaka anay? Tsia. Sa adidy anay amin'ny fanananay koa ee. Karamanay sy herim-ponay kosa ange madama no alainay any aminao fa tsy hoe sanatria hoe hangataka any aminareo izay e! Hita hoa letsiko. Zao an! Ii ahoana? Lalana mody asiana olona rehefa tsy manaiky ny fandaminanay nareo. Zay! Ka zay kosa aloha madama tsy hanaiky hiala maina fotsiny teto zany a! Zany mihitsy! Omeo anay fotsiny ny anjara karamanay dia mbola tsy miakatra aminareo ihany koa ny fahatezeranay! Aza mbola akarina aloha ity a! Fa manana firy milliard moa nareo ry Noé andeha tehina anay any am-ponja any e? Ka samy olombelona zao ianareo madama a! Mbola averiko ihany madama a! Tena mba herim-ponay kosa ange no takianay e! Tsotra angamba zay madama, marina e! Tsotra mihitsy zay. Mandehana mandehana hoa a! Ataoko hoe mpisoloky dia entsoko polisy eo reto. Allez! Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra nareo madama a! Tsy matahotra ny atahorantsika mihitsy. Dia haninona anefa an? Mpanao tsindrio fa lavo. Mba niteraka an'io zazalahy kely io ihany nge nareo madama e! Eo koa le zanaka vavinareo vavy kely zokiny iny, ie! Ka inona koa no idiran'ity amin'izany? Mbola lavitra ny lalana madama a! Marina e! Tena tsy fantatrareo mihitsy ny ampitso. Malama ange ny lalana fa hum mba mahaiza ihany mamindra ry madama a! Marina e! Za moa lesy dia tsy te hanozona. Hum zay tiako ihany io ramose a! Sady kafarao eo koa ny zanako raha te higadra a! Hein! Ka misy lalàna koa nge ny tany sy ny fanjakana ry madama e! Fa tsy hoe ireharehanareo amin'izay harenanareo tsy hoe ho voavidinareo daholo koa ny marina retraretra e! Hum! Inona akory maman ny irarahiana an'izay fampihorohoroana nataon'ireo any a! Ze mpiasa ve? Fa tsy nareo ve zao no mampihorohoro anay e? Hita hoa! Ny karamanay anie no alainay fa zay tsy akory tsy hoe mangataka e! Henoko daholo anie ny resaka nataonareo teo e! Nareo mihitsy no tsy azo ifandaharana! Be loha! Etsoko vonjeo ireto androany ary ataoko hoe saika hanolana anah le meny ity tratran'ny mamanay. Zany mihitsy akia Rita a! Ataovy mihitsy rehefa tsy mahay miaina e! Omeo sifflet a Ravao a! Aa lainga zany Ravao a! Aa andao hitsoaka ry lemena a! Andao hiala! Tena andao ty hitsoaka a! Andao miala! Zany no ainako te hanao eo le nandro reto. Hita hoa ry maman! Haingana lahy! Haingana e! Fa ndraso loka faray kely ihany lesy na zany aza. Misy farany ny ratsy atao ry izy mianakavy a! Tohizo ihany ny fanendrikendrehan'olona amin'ny zavatra tsy atao ry kiala bota masiso ireto a! Ndray androany dia mbola ho hitanareo ny patsa ray tsy omby vavy e! Ho velona eo foana manko io dadanao sy mamanao io! Dégage! Kiala matesa faingana reto! Ary iza ary izany olona miantso amin'ity andro fety ity izany e? Hay, Madame Sidonie ilay mikarakara an'i Neny any Antsirabe kay ity. Fa misy inona indray ary? Dia sanatria ve ka harary indray Neny e? Aa, aleo aloha raisina e. Allô? Miarahaba anao Madame Sidonie, fa misy inona e? Hay! Dia efa nijerevanao ve nefa ny tension-ny? Aiza? Hay ve e! Aleo ary fa efa handinika izahay mivady e! Aleo fa hitondra sakafo be dia be izaho dia lamba firakotra sy kidoro e! A? Ahoana hozy ianao? Ao fa izao izaho dia hiala aty e! Hay, eny ary e! Misaotra betsaka a! Ary aleo mitondra fitaovana sy sakafo vitsivitsy ihany ka! Tsy fantatra mantsy izay mety hiseho eny an-dalana eny, ny tampoka tsy ampoizina ko! Ny mahery tsy mody koa hono tsy ela velona e! Eny fa na dia hoe dokotera aza ny tena mila malina ihany fa tsy hifehy azo tokana ko. Mihidy be nge ity vavahady ity izany ry Tsiry e! Dia ahoana re izany ny atao e? Ao hoe jereo kely koa hoe ny tranon'ilay gardien e! Na ao ataon'i lahy tsingory kely za dia tsirihako ary e! Ao mipetraha ambany kely aloha. Zay. Tandremo za ary ze ran'lah ry Tsiry an! Ndraso hoe. Ary tena tsisy olona mihitsy anie ato lesy e! Aa! Ao ampidino amin'izay aho fa reraka eo elah ka! Zay, aleo aloha hanao ody. Ody ô! Ody ô! Tonton Sedro ô! Ody ô! Aiza izay olona ô! Ody e! Tsisy mamaly mihitsy ve ko? Ary misy ankizy manao ody anie ao ivelany ao izany e! Tsy heno mihitsy koa amin'ity oram-be tsy mijanona ity ka! Zao koa ange le mahandreraka amin'le tsisy gardien e! Dadan-dry koa variana any amin'ny douche any. Inona tokoa nga no ataony ela be any? Le olona nasaina koa reto mbola tsy misy tonga. Milaza fa amin'ny 9 alina daholo hono zareo vao hisy higadona eto. Ndraso fa tazaniko avy eto amin'ny varavarankely hoe Ndana mihitsy retsy a! Iza ireo ankizy ireo? Oay, i Rita fa mitsirika eo am-baravarankely. Ah, ndraso loha antsoina ka. Rita! Rita! Mba voaiko izay ah! Atseo fotsiny fa tsy mihidy io e! Oay, ary tsy mihidy tokoa kay ilay vavahady ry Tsiry e! Jereo ny antsika mianadahy raha tsy kotsa tanteraka e! Ary toa tafiditra aty koa ilay cadre misy zana-drahalahin'i Setra e! Ary kay ty kala Rita ty mihitsy no nampandroso azy tao an! Rita! Tsy mahazo mampiditra olona aty an-trano aty ianao an! Sady tsy mahazo miresaka ela be amin-dry zareo ireo koa! Zay! Efa fantatro re zany ry maman a! Manahoana akia Rita a! Manahoana? Tsy ao angaha tonton Setra? Teneno fotsiny ze anton-dianareo fa papa sy maman zany an tsy afaka hiresaka aminareo! Olona maloto 4 ans sady ohatran'izao ve? Andray, izany ve akia mba vavan-dry Rita? Sady petsam-bava be no manambanimbany olona koa ve? Tsisy idiranareo zany e! Nareo no te ho 4 ans ihany ko! Fa Tsiry a! Tena matsiro be lesy le henam-borontsiloza tsatsika a! Odry! Ary nga nohaninareo le hena efa nariako teo? Dia maninona? Tena 4 ans marina reto hahahaha! Aa! Mba afaka miresaka amin'i tonton Setra sy tatie Fitia ve aloha izay e? Fa misy inona kay e? Teneno aminà fotsiny dia ampitaiko amin'zareo e! Zao kia! Inona? Mba lazao ry tonton hoe mba vonjeo hono ry dadatoa fa marary daholo na neny na ranja e! Sady tena tsy mahatsiaro tena mihitsy ne ranja hatramin'izao e! Tokony hoentina any amin'ny dokotera ry zareo izao nefa ny ao an-trano tsisy azo raisina mihitsy, ny andro nefa ity mba krismasy alina. Hum! Nareo ohatran'izao kosa ve moa hidikiditra foana amin'ny tanananay raha tsy hangataka na hangalatra ihany e? Zany mba vavan-driaka iry Rita a! F'inona no ataonareo aty e? Mba te hiresaka aminareo zay ry Staty a! Lasa mandeha any fa manimba ny décoration tokotaniko fotsiny. Mila famonjena hono zareo fa marary be hono ny mamany sy ny zandriny e! Sady tena tsy mahatsiaro tena. Tsisy e! Tsy misy! Zay aza ato fa sahirana mafy koa. Ndana mandeha any fa mahasorena na mijery anareo aza. Rita ô! Mba omeo kely amin'ilay hena akia izay fa noana be a! Maman a! Omeko anazy daholo ve le fian'akoho ty sa masosotra? Aza be daladala eo ianao Rita a! Ndana asaivo ataon-dRavao ao anaty sachet le tongongisa sy ny tsinainao dia eto aty avy eo. Haingana ianao Rita a! Oui maman! Aza misahirana amin'ny tsinaim-borona sy ny tongony re nareo mianaka fa vola amidy fanafody anie no tena tediavinay e! Ka tsy misy hoa, tsy mahalala teny gasy ve nareo e? Ary tsy mba ao ary ve aloha tonton Setra mba hiresahanay an'izany e? Tsy ao koa izy! Mba miangavy re taty a! Tena marary anie izy mianaka e! Inoako angamba fa mahazo teny malagasy tsara nareo ô! Sa ataoko teny inona indray no lazako azy aminareo e? Ndao ry Tsiry a! Tsy manana izany izy fa sahirana. Ndany, tsy misy. Sady rehefa izay koa ary dia tongava aminareo araka izay irin'ny fonareo koa e! Veloma! Veloma! Oadray! Ary tena lena be nge nareo zany e! Fa naninona ary raha mba nialoka kely e! Jere nge ze aninareo tena kotsa tanteraka marina e! Fa naninona ary? Aa! Fa nanahoana aloha misy mianaka ato e? Tena marary izy rankizy fa mila entina am-bavaka e! Andriamanitra ô! Ary nanahoana Ranja? Ranja tena mbola reraka be izy anaka. Fa nanahoana aloha ny dianareo tany amin'ny setra sy fitia tany e? Tsy hitako izay ambara ry dada a! Fa ahoana? Tsy nahazo izay e. Fa inona no teneninareo tany? Angamba zavatra hafa kosa no teneninareo tany an! Tena tsy mahavita an'izany mihitsy ny rahalahiko iny. Aretina anie ity ry izy mianadahy fa tsy hoe rendrarendra e! Ka tsy dadatoa anie no nandray anay tao e! Ah! Za koa no diso fa nanira-jaza ka! Hum! Aleo fa za no mankany sady tsy misy mangataka voatamaina koa eo e! Aa! Raha za aloha ianao ry dada dia tsy mankany a! Aa! Aleo ho any mihitsy a! Vizana any fotsiny anie ianao e! Ary soa ihany ny orana efa nitsahatra fa ny fotaka efa mandify balahana a! Hum! Ka dia avela ho faty eto izany ireto olona ireto aminareo? Aa! Ndana tokoa ary e! Aleo nareo samy olon-dehibe no miresaka. Zay koa manko zaza dia tsy hananana hena-maso e! Aa! Aleo fa andeha a! Tsy hanana tahotra sy hambom-po tokoa manko ny aretina e! Aleo za mihitsy no mankany. Zay fa lasa a! Ndao ary e! Mahazoa dada a! Aleo aloha izany hifampizarana ilay rahombary natokony iny. Aleo aloha tsy mandeha mafy fa mahalama loatra izany lalana izany a! Sady lasa mangatsiaka be koa ilay andro. Humm. Aleo mihitsy hanampy akanjo mafana ka! Sao sanatria ka harary aty an-dalana aty. Dia aleo hanararaotra hisotro rano kely rehefa mijanona ihany. Mila rano mantsy ny vatana satria olombelona. Humm. Vita ity. Ary aleo amin'izay handeha f'efa miroso miha-alina ihany izany andro izany a! Mba jereo kely akia izany mandondona ao izany e! Za koa manko ato mbola mampatory zaza. Sao dia mba efa ilay olona nasaintsika re tsy izany a! Mbola vao amin'ny 6:30 anie izao ry Maman e! Aleo fa hojereko ary aloha e! Hay mbola nareo ihany? Fa misy inona kay? Miala tsiny re Rita a! Tena manelingelina be anareo tokoa izay mianakavy kely. Ka inona ary no tena fodin-dianareo e? Ah, zao ry se a! Fa mba hono aho e, afaka mandroso ve aloha sa sady mba hiarahaba ny mamanareo nahazo zazalahy ihany koa nge izay e? Zao ve nareo vao hiarahaba anay e? Efa ho herintaona aty aoriana? Huh! Sady na hiarahaba koa ianao na tsia, tsy rarahako e! Ka ahoana? Inona ny anton-dia e? Sady dadanay anie tsy nanasa anareo akory e! Namany daholo no nasainy. Hum! Aleo aloha fihinina ny hambom-po na dia hah! Mafy aza ny latsa sy ny rabiraby teny. Ny vady aman-janako marary no jereko e! Rita a! Mba afaka mandroso kely ao an-trano ary ve aloha tsika anaka fa tena lena be a! Ianao mantsy mba manana elo fa za ange tsy misy elo eto e! Aa! Tsy mba misaina kely kory ve ianao e? Zao fotaka be anao zao ve no ndeha ho ampidiriko any an-tranonay? Andray anaka! Ko raha tsy tranon'akoho kely ohatry ny tranonareo io ko! Zao ary mba antsoy kely ary dadanareo mba hiresaka amiko vetivety e! Tsy ao re izy fa lasa naka ny mpiara-miasa aminy hanao fety aty aminay e! Ary fitia ary e! Mbola sahirana mitaiza koa izy e! Malaky ianao fa mangatsiaka koa za ka! Zao ary anaka, mba lazao mamanareo ary hoe mba miangavy fanampiana kely aminareo aho fa tena maharary ny vady aman-janako a! Marary daholo mihitsy ny vady aman-janako nefa tsy misy raisina mihitsy izay. Ny tambin-karamako koa nefa tsy azoko. Tena mba pur se fa tena mafy ty a! Tena mba vonjeo reo zay Rita a! Ee, fa nareo moa zany azon'inona daholo e? Efa tonga teo koa nge ny zanakareo nilaza an'izany e! Ary efa nilazainay anazy mihitsy hoe tsisy! Zao koa ty ianao dia mbola tonga hangataka indray? Sao dia heverinao fa banky ary izay e! Ha! Sa nisy vola niarahan'ny tady tato aminay? Rita a! Rita a! Ahoana izay ry maman? Fa iza ihany izao e? Mbola be da be anie ny zavatra atao ato e! Ka mbola miresaka amin'ity rahalahin'i papa ity anie za e! Inona? Fa inona foana ary izao resakareo tsy vita ato izao e? Salama ve Ranoatra? Manahoana ny taiza? Mila mandro amin'ny rano sy savony, manao madio ianao izay vao mahazo mifandray aminao ato aho avy eo. Hum, marina raha mba nivaliany akory ny fiarahabako. Aa! Zay aloha dadatoa fa salama ny marary a! Miala tsiny fa zay koa manko manasa olona be dia be androany dia mbola manomana kely an'izay aloha. Lalina izany. Raha mbola misy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenako e! Mbola ety Rainizafy a! Ety alavidavitra ety aloha tsika sy ialahy no mitsikilo an'izay miseho ao amin'ny tanàna ao a! An! Hitalahy, iny! Iny le rangahy noteneniko an'lah hoe rahalahiny! Iny mihitsy! Hay ve! Ary tena mahia be ne lesy izy izany sady mirovirovy be e! Eny hoa! Ary tsy mba nampidirin zareo an-trano akory fa i-jere ajanona eo ivelany fotsiny. Jereo azy tena lena be mihitsy ny akanjony. Ka tena manambanimbany olona mihitsy nge lesy zareo ireo e! Fa zao no ataontsika sy elah a! Raha vao mivoaka any ireo rahalina dia antsika sy elah ny tanàna. Zay mihitsy lesy lemena a! Eny hoa! Na ny karamantsika aza anie lesy hatramin'izao mbola tsy nomena e! Nefa ny krismasy ity efa efa tonga ny andro! Tena mafy letsy ity ka! Ka tsika ange lesy raha manao an'izao tsy hoe mangalatra e! Mba maka ny anjarantsika lesy tsika a! Tena marina retsy zany a! Reny ary nen'lah! Reny fa tonga reny koa ny vahiny nasain'zareo! Oadray! Jereo fa tonga dia nampandrosoan'izy mivady! Ah! Fa ohatran'ny olona vitsivitsy ihany a! Olity a! Reo ve lty dia haharitra ela ao a? Tena tsy haharitra ela ao zany lty reo raha ny fahitako azy a! Fa am firy marina lty zao aloha? Am 9 alina lty a! Ah! Hitako lesy no efa miredona be ny hira fiderana any am-piangonana zany ko! Ka efa am 9 alina kosa ve lesy dia aiza ny olona mbola tsy hiraina hatramin'izao a? Ary aleo aloha ty telephone ty atao mi-vibre mihitsy fa sao dia hipetsopetsona eo ka! Tena zay mihitsy lesy a! Sady sao dia iny indray ny hanahirana antsika eo ko! Oh hay le ty e! Fa ahoana? Zany ary fa manomboka ny lanonana! Efa miaingana Betlehema any mihitsy angambany izy izany a! Jerosalema le ty fa tsy Betlehema an'lah zany a! Ka Jerosalema amin'ny fihatsarambelatsihy fotsiny ny elay e! Sady mpanambanimbany olona, tia tena, ndray tampo aminy aza moa lesy tsy diniko vao mainka ho loatra antsika sy elah zao! Shh! Lazainy fa olona tsy manana ho avy ohatran'ny ohatran'azy e! Hum! Dia hahita izy lesy androany a! Nahoana moa ny hatsembohan'ny bandy kely no tsetsafin'lah fotsiny? Hita letsy. Nefa ialahy ity milanonana be mihitsy, tsy mahatsiaro an'izay hoe hiafarana akory a! Hita letsiko, ny antsika sy ialahy ity na kapa ary efa tsy hanaovana intsony. Ampio aho Andriamanitra ô! Inona no hataoko? Ny vadiko ity miha marary sy reraka. Zanako etsy andaniny mihatsatra tanteraka noho ny haverezan-drà tena be loatra. Tena marary hatramin'ny lohako mihitsy marina e! Neny ity minainaina marary. Dada nefa hitako efa tsy mahita tenenina intsony afa-tsy ny mamim-piaina ny tanany sy ny tongony. Ah! Nahazako azy ity tena ketraka mafy saingy tsy tiako hampisehoana eo anatrehan'i Dada sy Neny akory izany e! Sao dia vao mainka hahaketraka an-dry zareo eo. Meva, izao zanako a! Na dia tsy afaka ho any am-piangonana aza tsika noho ny tsy fahasalaman'i Liza sy Ranja kely dia tsarovy fa ho antsika koa ny Krismasy. Tsy ho diso anjara amin'izany tsika e! Mba afaka manao hira Krismasy iray ve ianao ry Meva? Hono hoa? Fa za anie ry dada tsy mahay afa-tsy ilay hira hoe Noelinay ry zareo ao an-trano bongo mangingina, tsy mba loaka vorontsiloza fa sosoa miampy kitoza. Ndry, fa vorontsiloza angaha ny Noelinao? Ie, fa inona indray ry dada? Ny ahy tsy mba zany ka! Fa na dia tsy manana aza tsika dia mbola te hidera azy ihany aho manao hoe Aleloia, Aleloia. Izany nenà e! Eny tokoa. Misaotra Dada a! Jereo koa ne Ranja fa te hiteny koa e! Hihira koa nga ny zanak'i Dada? Toa te hisotro rano ngamba izy izany ka! Eny hoa! Aleo hakako ranom-bary kely vetivety omena azy. Tiako i Ranja a! Ndao ary tsika efa mianaka handohalika hivavaka aloha e! Hivavaka tsika. Ry Andriamanitra Rainay be famindrampo o! Tafiditra soamatsara eto Antsirabe mialohan'ny amin'ny 12 alina ihany ity marina a! Hum, ary ohatran'ny mitady voan-sery nge za zany e! Eny e, tsy maninona izany fa ny andro koa ohatran'ny mangatsiatsiaka ko. Ary mbola tena anatin'ny fankalazana tanteraka ny fahaterahan'ny Mpamonjy daholo nge ny olona izany e! Jereo ny trano fiangonana isan-karazany fa samy mbola mazava jiro daholo. Hum, somary tazana avy ety amin'ny arabe mihitsy manko ny firehadrehatry ny jiro maro loko mifandimby mirehatra any am-piangonana any. Dia ho any aho izany na dia tonom-bavaka iray ihany aza no hanavaozako indray izany fanoloran-tenako. Tsy mba manana n'inon'inona aho mantsy fa ny foko no fanomezana tsara indrindra afaka atolotro an'Andriamanitra e. Hay kosa ko! Ity eto misy fiangonana. Aleo tonga dia hiditra fa mety amiko ity ka. Manakory? Zao ry zareo a! Sarintsika foana hikorana eto mandra-parainan'ny andro an! Saingy ny alina ity efa misasaka moa dia ny ankamaroantsika koa efa somary dôzidôzy daholo ireto izy. Sakafo anefa ity tsy mbola lany sasaka akory. Rità! Rità! Ahoana maman? Avy ety nge ndry vetivety e! Aleo ireo sakafo ireo ho eo fotsiny aloha fa jereo dadan-dry raha tsy efa mamy tampina ohatran'io. Eny tokoa! Dia inona intsony moa izany no fety ho vanona eto e? Andraso aloha fa izao no anaovako azy e! Tsy aleo ve handeha hiodikodina any tsika e? Ohatra hoe any amin'ny ville any dia mba mihena koa ny tahan'ny alikaola nisotrointsika teo e! Sa. Marina mihitsy izany ry maman a! Nefa handeha inona moa izany tsika mba hampisavasava an'izany alikaola izany e? Fa tedavin-dry handeha inona moa tsika e? Sanatria ve kia dia hoe handeha tongotra? Dia hono ary maman, iza amin'ireo lehilahy efa mamy be ireo izany hitondra ny tomobile? Aleo samy hitondra ny tomobile ny tsirairay avy fa sady iza no hifanesika ato anaty tomobile iray ato? Ô ry zareo a! Samia mamonjy ny fiarany amin'izay daholo ary loha tsika e! Marina mihitsy izany e! Ndeha hivoaka kely hiodikodina any mantsy tsika io e! Adiny iray ihany anefa fa tsy hoe hijanona ela any a! Izany hoe mandra-pisasaky ny alina io. Mba manitsana kely aloha e! Rehefa avy any tsika dia tsy maintsy miverina mandany an'ireo ambiny ireo sa ahoana ho nareo? Dia ataovy mafana tsara ilay zazakely ry maman ka! Aa! Aleo mihitsy aloha trotroiko izy. Ty ary e! Ty ra trotroin-dry. Olty e! Reny ny an'lah fa lasa. Mihetsika amin'izay tsika sy ialahy lty a! Ary hein! Adinony hatramin'ny nanidy ny trano sy ny nanidy vavahady lty a! Jeren'lah. Ka mety mbola zatra antsika kosa lesy ngambany izy ko. Ngamba lesy. Noeritreretiny fa mbola ao foana tsika. Zahay tokoa ngamba lesy. Nefa dia tena mbola eto foana tokoa nge lty tsika e! Aa! Ela be izany fa andao amin'izay lesy handroso fa efa mivoha midanadana ny trano aa! Andao hiditra amin'izay! Andao ary e! Ary aleo mitsaitsaika moramora ihany a! Ny rindrina mantsy manan-tsofina ko! Ay! Hoo ay! Tena toaka amin'le avo razana be ry ty apotitry le hazo krismasy ty a! Tena toaka izany ka toaka a! Sady amin'le lafo vidy be daholo ity izy izany a! Tonga dia avily io izany tonga dia hisotro izany lesy e! Oka mihitsy kosa lesy loha a! Fa ahoana? Aleo mi-calme ihany le mena a! Sady mba misaina ihany ve lah ty e? Fa ahoana? Aza mamandry tena lesy a! Inona ny zavatra ho zakan'ilay raha ny amam-olona any no tonga aloha? Oay lesy zany tsaky be aloha jeren'lah! Lasa aiza ary lesy zao ny tsinain'ireto sy ny tongony le ty? Neny le tiako lesy efa aty mbola zany ihany ny Tena aleo lesy aloha hikalika, tena hilendalenda eto fotsiny ve? Ny tsinay ty efa tena efa fotsy mihitsy ko. Dia miala aty amin'ny lanitra eo lesy ny renizafy. Aa, ary aleo koa aloha mba hanandrana kely fa ohatran'ny fifandray mihitsy ny ahy zany ny lamosina sy ny kiboko. Fa ol tia? Tena misasaka lty ny alina ry lemena. Eny hoa. Aa, tairo tonga dia asio poésie kely aloha alohan'ny hihinanana an'ireto tsaky be ireto fa elah moa efa nanavansa kely ihany teoko. Sss poésie zany indray lesy tonga dia talentan'i lemena mihitsy zany a! Henoy ary. Tonga ty ny krismasy. Faly be le rainizafy. Milendalenda be koa lemena fa faly be hihinan-kena. Aa ary ano haingana amin'izay lesy dia andao hitaona ny entana. Marina lesy zany a. Ary nefa aleo tsy mitondra entam-be any fa sao dia hanahirana antsika any a. Aleo tonga dia ny vola, ny firavaka le sarobidy be ireny sa ahoana? Ireny ihany no entintsika. Zany mihitsy lesy a. Ary haingana lahy. Ary mba ho any miadana ihany fa sao lesy ho kenda. Andraso aloha. Ho aiza e? Andraso aloha fa. Ô le ty Rainizafy a! Aa? Ato amin'ity efitra ity no misy ny firavaka. Tonga dia batao miaraka amin'ny vata any letsy a! Ndao ary re! Io mihitsy ilay izy io, io, io! Ao ary, ao ary! Oop! Tonga dia batao. Oop! Iss le ty koa kely aina tsy. Tena mavesatra be ko io Andramalala e! Ao elah hitondrako azy rehefa tsy ho zakan'lah rangaha. Dia tonga dia atsy indray ilay coffre le misy ny vola. Ao ilay batako an'ity. Ndao ary e. Zay. Zay ve lesy dia vita ity dia. Ary andao amin'izay aloha hiaps dia aleo bataina nama reto tsaky be dia be reto fa ohatran'ny tena tsy ho lany a. Tairo marina ary e. Dia aleo tonga dia samy mitondra izay zakany. Zany mihitsy. Ary haingakaingana ihany lahy fa ohatran'ny misirika eo ange ity ny fil an'ity baffle kely ity izany e. Hum, aleo aloha sady hihinana ihany lesy na zany ara. Sady, Bolty a! Jereo lahy. Sady ohatran'ny misy babyliss mipetraka ange lty io e! Tena tsisy fika tsony lty lty fa ndao hiala malaky elah fa tena hirehitra ity trano ity! Andao malaky! Batao lty a! Vao vita ny tonom-bavaka iray nataoko dia nifarana sahady ny fotoam-pivavahana tao am-piangonana. Hum, ary aleo amin'izay aloha handeha hody hamonjy an'i Neny ka. Efa misy azy mihitsy izy izay ao. Diso mampihata loatra an'i Neny aho. Aiza vao tsy mahita an'ahy dia efa mimenomenona ery. Eny e, tsy maninona izany fa za koa nge vavy tokana e. Normal be izy raha hihantahanta amiko. Andriakaky ô! Ohatry ny vaky anie izany pneu an'ny fiarako izany e! Nefa za ity tsy mba nitondra na dia roue de secours akory aza. Dia inona re ny hataoko e? Ny andro ity efa amin'ny 12:10. Iza koa no ho antenaiko eo? Soa ihany ary fa mba nijanona ilay oram-be teo. Hum, na izany aza, za kosa aloha tsy hatory irery ato anaty fiara ato ka. Ary mba henonareo ve ilay zavatra nipoaka be tao amin'ny arabe tao teo e? Aa, aza mba tairina amin'izany intsony moa ry dada ireto mararintsika ireto a! Nenaha aza ohatran'ny hoe feona pneu vaky no henoko teo. Aleo mijoro fa raim-pianakaviana no tena e! Andrin'ny ankohonana. Fa ndeha ho aiza dadiny e? Janona ka! Ho fatin'ny olon-dratsy any anie ianao e! Dada hoa! Hampitombo ny fahavoazantsika ve ianao e? Mino an'Andriamanitra rankizy a! Vao teo anie nareo no nihira sy nidera Azy e! Tsy fantatrareo ve fa ato Izy e? Ka aleo izany Tsiry miaraka aminao any raha izany ko! Dia ho eto any koa io bara hidin-trano io, sao sanatria nareo hifanena amin'ny olon-dratsy any an! Io lesy Tsiry ho eto dia malaky ialahy a! Ary tena misy fiara mijanona tokoa ity a! Aleo hanatonana fa ohatry ny mila fanampiana izy izany a! Sady ohatry ny olona anankiray ny ao anatin'izany. Iza moa nareo azafady tompoko? Aza matahotra ianao ry madama fa tsy olon-dratsy izahay ka! Salama tompoko. Salama tsara. Hay ve e! Za koa manko somary matahotra ihany ko! Tsy dia azo itokisan'olona loatra manko ity toerana ity e! Fa iza aloha nareo? Sa avy namonjy krismasy alina? Za mantsy vahiny vao tonga teto Antsirabe vao teo e! Dia izao vaky pneu mijanona eto izao. Hay ve e! Tena marina tokoa izany e! Marina ihany nen'ilay zanako hoe pneu vaky ilay izy teo. Fa hono ho'a e! Ahoana? Avy taiza kay nareo raha tsy mahadiso azafady? Nefa toa ohatry ny olona malotoloto nge ny fahitako azy reto izany e! Hay! Itsy somary kelikely akaiky itsy ny tranonay ka! Zay angamba no tsy nahitanao anay nivoaka teo? Fa ahoana? Te hampandroso anao re izay tompoko ô! Fa ngamba tsy mendrika anao ny tokantrano kelinay? Izay teninao izay mihitsy no nendrasako ka! Ndao re fa tsy maninona izany ah! Sady mangatsiaka loatra manko ato anaty fiarako ato ko! Ah, ndao ary e! Ampireheto ny lampe de poche letsy ah! Mba moramora ihany ianao ity ry Setra a! Jereo nge ity ianao e! Tena mamo be mihitsy. Hita ho ary maman! Jereo nge ity papa e! Efa impiry saika nandona olona tsika izay. Io a! Fa inona ity ataon'i papa e? Toa miala an'ilay olona teo dia io fa nandona tran'olona indray. Loza ity marina. Tena loza. Tena nirodana hatramin'ilay tranoben'olona. Sady tena tafiditra tao anaty tranon'olona hatramin'ilay fiara mihitsy ity marina. Loza mihitsy. Soa ihany aloha fa fivarotana ity fa tsisy olona e. Tena loza marina. Sady Tranombarotra goavana be mihitsy anie ity ry papa sy maman e! Eny akia e! Ny tômôbila an'ny namanareo toa lasa daholo vao tazany hoe saika nandona olona tsika, nefa tazako tao aoriana tao daholo ange zareo teo e! Andao tsika hivoaka malaky tato ka! Omeo anah aty iny zazakely iny Rita dia sintomy dadan-dry fa tsy mahazaka ny tenany intsony ah! Tena tsy tokony nitondra tômôbila mihitsy rangaha papa ka! Tena mila tsy ho voasintona koa izy marina. Malaky ndry fa sao misy mahatratra eto tsika ka! Fa le mpiara-miasa amin'i papa koa anie ry maman tena tsisy azo antenaina mihitsy e! Ssy! Ry zareo ary ve ireto tsy menatra akory mivadika amintsika? Sady amin'izay tsy nahalala voky fa namatrapatratra ny toaka avy razana ery tao amiko tao. Hitako. Sady amin'izay miaraka amin'ny tsaky gisa be natao saosy sy ny vorontsiloza be natsatsitsatsika. Tena olona tsy mahalala fomba mihitsy ireny. Aa! Ndao malaky aloha dia mbola tsy taitra ny manodidina e! Ndao hiala tato ka! Ndao mihitsy ka! Sady avelao any izay fiara iray retsy e! Tsy voavidin'izay fiara iray anie retsy ny fonja miandry antsika e! Avy eo tsika mandamindamina izay tokony hatao. Avy ety ihany koa tsika mbola afaka misotro ny toaka sy ny hena be miandry antsika ao an-trano ao. Hita ho ako. Dia izay re ry Dokotera Rotsy ny tantaranay mianakavy kely sy ny momba ny tsy fahasalaman'izy mianaka ireo a! Asa mety misy afaka hanampianao anay ve ny amin'izany? Eny e! Mahafinaritra tokoa izao fandraisanareo mianakavy kely ato an-tokantranonareo ato izao. Zava-dehibe amiko izao ary tsy ho adinoko mandrakizay e! Ary aza matahotra nareo fa hanampy anareo aho. Eh, misaotra dokotera a! Hum, fa ao aloha jerena izy mianaka tsy salama ireto e! Sao dia misy azo anampiana aloha azafady tompoko? Hum, ndao vetivety ary aloha ho any anaty fiara tsika e! Ndao ary tompoko ô! Fa hono hoa akia? Hoe ahoana dokotera? Efa ela ve izy mianaka ireo no narary? Ah, Neny efa ela no narary fa ilay zokinay no tratran'ny orana dia io narary io koa. Hay! Mampalahelo koa kay izany. Fa efa tonga tsika fa aleo aloha vohaiko ity fiara ity e. Zao a, ity misy kidoro iray lehibe dia ity koa mbola misy bodofotsy iray ndao ho entintsika any an-trano any. Fa hono hoa e, mba iza marina hoa ny anaranao e? Ny anarako ve? Meva ny anarako tompoko. Hay, faly mahafantatra an'i Meva ary e. Hein, sady efa eto am-baravarana tsika ity. Hay tongonareo? Ie. Oadray, ary toa mitondra zavatra be dia be nareo? Sao dia mba tsy mety re izao tompoko ô? Aa, tsy maninona izany re a! Saika ho entinao ho an'ny reninao ne ireo ianao teo e? Afoiko ho anareo ireo e! Sady neny koa ne efa ho entiko hiara-hipetraka amiko any Antananarivo e! Hay kosa! Fa tena mamerina ny fisaorana re dokotera a! Humm, tsisy isaorana re a! Rankizy a! Mba ho eto any daholo nge ireo sakafo amin'ny sachet sy carton ireo ho antsika e! Tena tsy mbola nisy ohatr'ity marina an! Fa ho avotra ihany aloha ny kamboty raha misy ohatr'izao foana e! Ary ndrasonareo eo vetivety aloha fa misy fanafody sy fitaovam-pitsaboana maromaro adinoko any anaty fiara a! Haka kely an'izay aloha za. Hay! Oay! Loza! May ny tranontsika ry maman a! Andriamanitra ô! Ny tranoko marina! Very aho marina! Ny fananako! Izao vokatr'ilay fisotroana toaka mantsy a! Fahavoazana roa sosona ity! Ny sazy mbola ho azo vokatry ny fiara ambany tranon'olona aza izao mbola tsy fantatra koa izay ho tohiny. Ny trano sy ny fananana manontolo. Izany ve no vokatra ny fanaovana tsinontsinona ny krismasy alina e? Olana, olana atsy, olana aty, olana foana foana e! Dia ho aiza Izany ry maman a! Tsy haiko tsony retsy a! Tsy haiko tsony e! Namanareo tia tao lasa daholo! Tsy hita! Setra a! Andao tsika tena hila vonjy any amin'ny rahalahinao fa tena alina ny andro ry Setra a! Ndao tsika ho any na dia hipetraka amin'io trano be parasy io aza aloha e! Olona tsy mahatsiaro tena io koa ve ry maman a! Ndao avy dia ho any tsika. Very ahy e! Very ahy e! Ndao Rita a! Ny zanako kely ity jereo nge e! Mampalahelo ahy ny zanako. Ndao ry papa a! Mitsangàna teo ianao e! Misaotra betsaka Dokotera Rotsy a! Tena lehibe tokoa ny soa vitanao taminay mianakavy kely a! Tena misaotra re fa tena tsy ho voavalinay e! Izy mianaka koa efa mba nahazo fitsaboana ka efa tsy misy atahorana intsony ny momba an-dry zareo. I Ranja aza ity efa mba mitsikiko! Hihinana gâteau ve ny zanako? Ie, hihinana hono izy Dada a! Tiako iny gâteau an-dry Ranja a! Tena misaotra indrindra re tompoko ô! Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hamaly avo zato heny arivo tsy manam-pahataperana ho anareo sy ny ho anao sy ny ankohonanao re e! Mino re izay fa tsy izay mahantra izao no anaovanao soa fa Andriamanitra mihitsy a! Hay e, tsisy isaorana re ry izy mianakavy a! Fa araka ilay efa nilazako anareo iny a! Ilay hoe? Dia misy trano izay aty izany e, ipetrahan'ny reniko io. Dia noho izy hoe efa ho entiko hiaraka amiko a! Dia tsy maninona fa afoko anareo ny trano. Hosoratako aminareo mihitsy izany e! A! Ahoana? Azonareo tazomina koa ny mpanofa ao amin'ny efitra sasany mba hivelomanareo e! Izany ve? Hum, fa tsy hiala taty mihitsy izahay an, raha tsy vita ny taratasy ifanomezantsika. Ody re tompoko ô! Mba voay re ry Liza sy Hery a! Mba voay re zahay e! Mba iza koa izany? Ianao anaka? Sambasamba mba misy mitady tsika an! Tsy ranoatra ve izany e? Avelao ho ao! Mafy loatra ange ny nataony tamiko e! Aa! Tsy mety izany Monsieur Hery a! Alin'ny krismasy anie izao e! Fotoanan'ny fivavahana sy fifamelan-keloka izao. Tsika ary mpanota nefa dia navelan'ny Tompo ny helotsika ka moa ve tsy mba hanao toy izany koa tsika e? Fa tena mafy ne dokotera ny nataony anay e! Eny e! Mety hoe mafy taminareo izany an! Nefa tsy tadidinareo angaha ilay tenin'Andriamanitra hoe tiava ny fahavalonao ary mivavaha ho an'izay manenjika anareo? Haiko tsara izany ka. Mifamelà heloka ary mivana faingana raha te ho tafita amin'ny fiainana isika. Tsy mahatafavoaka ny fanaovana an-dolompo zareo a! Eny ary Dokotera Rotsy a! Menatra anao izay e! Inona moa ny havalinay e? Aleo fa andeha hampandroso azy a! Dia izany re ny fahavoazana nahazo anay ry zareo. Mba mamelà re ny helokay e! Mba azo atao an-tsaina re ny ratsy nataonay taminareo ireny e! Za koa tena mifona aminareo e! Setra azy ity jereo mbola tsy mahatsiaro tena foana hatramin'izao. Mba mamelà re anay e! Aleo izay mba hatory ety na dia ataoko hoe androany alina ihany aza e! Mafy ny manjo anay anie e! Tsy maninona fa rahampitso izay dia afaka matory any an-tsena e! Ao re moro reto a! Mba omeo anay re io kidoro kely io e! Fa nareo mantsy ohatry ny efa mba nahazo an'ity kidoro tsara be ity ko! Monsieur Hery a! Mifamelà heloka. Aza mamaly ratsy ny ratsy izany. Zao ary izy mianaka e! Amin'izao fahavoazanareo izao aho dia mba marary koa ny ainay. Araka ilay teny hoe raha tohana hono ny ato dia mba marary ny afera. Noho izany dia omenay anareo madiodio ity tranokelinay ity. Ahoana? Izany hoa. Omenay anareo madiodio ity tranonay ity. Tena marina ve izany ry Hery a? Misaotra tonton Hery a! Eny e, eny e. Dia mangina aloha. Manonofy ary ve za izany e? Ah, Zahay mianakavy kely kosa andeha hamonjy ny fonenanay vaovao dia le trano efa nomen'i dokotera Rotsy ho anay izany e! Mafy ty ry izy mianakavy a! Hery a! Sambatra be nareo! Tena velona loatra ny foko e! Zay tokoa le fiainana e! Mivadibadika ohatran'ny kodiaran-tsarety, ny ambony mety ho lasa ambany. Tena mifona re izay ry zareo a! Soa ihany fa nisy izao mba hamerenana indray an'ilay fihavanantsika. Tena tsy mendrika izay ry reto a! Tena mifona amin'ny foko manontolo koa ry reto a! Eny e, mangina aloha nareo e! Aoka izay fa mamela anareo mianakavy izay mianakavy kely. Dia tsy ho adinonay ity alin'ny Krismasy ity fa nitondra anatra lehibe ho antsika rehetra. Ho fankalazana ny andron'ny Noely dia fifaliana ho an'ny Malaimisaraka Group ny nanolotra ho anareo teo tantara indray mihaino Mitondra ny lohateny hoe Alin'ny Krismasy, nosoratan'i Clairantine Sylvia. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Landry Steven, niaraka tamin'i Salohy, Miaritiana, Ihary ary Ainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, ny prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.